بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر الله. Every night and every day, every night and every day, never forget to say La ilaha illallah. Never forget to say La ilaha illallah. Every night and every day, every night and every day, never forget to say La ilaha illallah. الحمد لله، الحمد لله الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء، يطاع فيشكر ويعصى فيغفر، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، خير من صلى لله وقام، وسيد من حج البيت الحرام، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون، أيها المسلمون، mananatra anareo aho ary ny vatatenako amin'ny fatahorana an'ny Tompo Allahu Jalla wa'ala, ary koa ny fitazomana fatahorana marina, fa Allahu Jalla wa'ala dia tsy mandray fanompoana afa-tsy avy amin'ny ireo izay manam-patahorana, ary tsy manome fahasambarana feno eto an-tany afa-tsy ireo izay manam-patahorana, ary tsy mampiditra amin'ny paradisa afa-tsy ireo izay manam-patahorana. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، أيها المسلمون، nomen'ny Tompo Allahu Jalla wa'ala ho anareo ny andro ny Eid lehibe anankiroa, Eid fety izay iravoanareo isaka ny herinandro, dia ny andro zoma, ary Eidul Adha. Eidul Adha ilay andro lehibe indrindra amin'ny androny hajj, ilay andro lehibe indrindra amin'ny androny hajj, andro izay anopena Jamaratu al Aqaba, ary koa anapahana al hadiyu, ary koa ny adahi, ary anapahana ny volondoha, ary agnatanterana ny tawaf eo amin'ny tranony Allah. Andro ny afaliana, andro ny afaliana tamin'ny fitsanganana tamin'ny androny Arafa, ary ihany koa. ny fahatoriana tamin'ny ireo toerana manokana agnatanterahana ny Hajj ary ny fitopiana ary ny fanaovana ny sorona. Andro izay ampiakarana ny voninahitra ny Tompo Allahu Jalla wa Ala ary anokanana Tompo Allahu Jalla wa Ala ary analavirina ny rehetra izay tompoina ankoatra ny Tompo Allahu Jalla wa Ala, Qala Ta'ala, Wa adhanun min Allahi wa rasulih ila an-nas yawma al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluh. Ka sambatra ianareo, ka sambatra ianareo izay natambatra ny Allah aminareo ny hafaliana amin'ny ity andron'ny Eid ity. Eny, andro lehibe tokoa, andro lehibe tokoa, araka efa voalaza teo, ny ampiakaranareo ny voninahitra ny Tomponareo Allah, ary koa agnambonianareo Tomponareo Allah, ary anokananareo Tomponareo Allahu Jalla wa'ala At-Tawhid, izay izay tsy mety ny finoagnanareo raha tsy afantokanareo tanteraka amin'ny izany, ary izany indrindra, ary izany At-Tawhid, fanokanana Allah izany indrindra no antony nagnamboaran'i Allah anareo ry zanak'olombelona, Qala Ta'ala, Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. At-Tawhid, izay tsy raisin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala ny fanompoana avy amin'iza n'iza afa-tsy ireo izay nanokana fanompoagnany izy ireo ho an'ny Tompony izy ireo Allahu Jalla wa Ala, Qala Ta'ala, Wa faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Nanomboka ireo mpagnano Hajj, nanomboka ireo mpagnano Hajj, niditra tamin'ny Hajj-ny izy ireo, niditra tamin'ny Hajj-ny izy ireo hatrany tamin'ny farany, dia tsy nitsahatra izy ireo, dia tsy nitsahatra izy ireo nanokana Tompony izy ireo, Allahu Jalla wa Ala. Nivolagna izy ireo rehefa nametraka fikasana tao am-pony izy ireo, Labbaik Allahumma hajja, Labbe ya Allah, Labbe ya Allah, amin'ny Hajj izay nikahinao izahay, Labbaik Allahumma labbaik, Labbe ya Allah, ary Labbe ya Allah. Labbaika la sharika laka labbaik, Labbe ya Allah, Anao izay tsy misy mpikambana Aminao, Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, tena marina fa ny fiderana ary koa ny hasavana ary koa ary koa ny fahefana dia ho Anao irery. Labbaika la sharika laka labbaik, Labbe ya Allah, Anao izay tsy misy mpikambana Aminao. Io no teny, At-Talbiya, izay nampodipodiny ireo mpagnano Hajj hatramin'ny tamin'ny fiandohany ny Hajj-ny izy ireo, jusque izy ireo nitopy Al-Jamaratu Al-Aqaba tamin'ny andron'ny Eid, ary nanomboka teo, ary nanomboka teo ireo mpanao Hajj Ary koa ny mpino Islamo maneran-tany dia namerimberina teny manao hoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi al-hamdu, Allahu Akbar, Allah no lehibe indrindra, Allahu Akbar, Allah no lehibe indrindra, La ilaha illa Allah, tsy misy Tompo mendrika ho tompoina marina afa-tsy Allah, Wallahu Akbar, ary Allah no lehibe indrindra, Allahu Akbar, Allah no lehibe indrindra, Walillahil hamdu, ary an'i Allah ny fiderana ary koa ny fankasitrahana. Nitsangana teo amin'ny andron'i Arafah ireo mpagnano Hajj nangataka tamin'ny Tompo Allah ary izao tontolo izao namelatra tagnana teo anatrehan'ny Tompo Allah Izy irery ary namerimberina kalimatu at-tawhid ilay teny tsara indrindra nitenenin'ny ireo Mpaminany teo Arafah ary koa nampodin'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam La ilaha illa Allah Wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, tsy misy Tompo mendrika ho tompoina marina. Afa-tsy Allah, Wahdahu, Izy irery, la sharika lah, tsy misy ny mikambana Aminazy, wa Huwa, ary Izy, 'ala kulli shay'in qadir, dia mahefa amin'ny zavatra rehetra. Ka ny Hajj ry mpanompon'i Allah dia mampianatra ary mampatsiaro antsika rehetra tanteraka ny fahatokanan'ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, ary ny tokony hifikiran'ny hifikiran'ny rehetra ny amin'ny At-Tawhid ary hiaignan'ny rehetra amin'ny At-Tawhid ary koa hametraka finiavana mba ho faty amin'ny izany At-Tawhid, fanokanana Allahu Jalla wa Ala amin'ny ireo fanompoana rehetra izay atao. Ayyuhal Muslimoun, Ayyuhal Muslimoun, ireo mpagnano Hajj, ireo mpagnano Hajj dia nitsangana teo amin'ny Ka'ba, te, nitsangana teo amin'ny Ka'ba, tranon'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala, izay voalohany niorina hanokanana Tompo Allah teto ambonin'ity tany ity, izay Qibla itodiany ireo mpino Islam avy amin'ny toerana rehetra eto ambony ity tany ity, izay, izay nifandimbiasany, izay nifandimbiasany ireo olona maro, ary koa, ary ihany koa na tonga teo ireo olona maro avy amin'ny toerana maro. Tantara izay nanomboka tamin'ny ilay reny ary koa ny zanak'anazy nifindra monina teo amin'ny Kaaba Hajara. Wa Isma'il, Hajar, sy ny zanakanazy Isma'il, tamin'io tanàna Makka, tsy mbola nisy n'inon'inona, tsy mbola nisy n'inon'inona na zava-maniry na ihany koa olon nipetraka teo amin'ny dezaka izany no niatombohan'ny tantara ka tonga Ibrahima alayhi salam sy ny zanakanazy Isma'il nanorina tranon'i Allah teo Makkatu al-Mukarrama ary nanomboka teo Namaly kaikin' Allah ho any amin' ny tranon' i Allah ireo mpaminanin' i Allah ary koa ireo mpanompon' i Allah hatrizay mandraka ity ankehitriny. Mandraka ity ankehitriny, mamehy ny tena amin' ny voyage lavitra ary koa mavesatra raha ny taloha ireo izay nandeha nagnano Hajj dia namakivaky ny tany feno fatahorana amin'ny fo ary ary mety ho sarotra ny hiverenana noho ny hasarotan'ny lalana. Ankehitriny kosa ireo mpagnano Hajj dia mitiliny any an'habakabaka, mitilina any an'habakabaka amin'ny famaivanana sy fahatoniana feno napetraka ny Tompo Allah amin'izy ireo, hasoavana lehibe mampatsiaro ny rehetra Izany rehetra amin'ny izany fanompoana lehibe izay nizorany ireo Mpaminanin'i Allah ary koa ireo Irakan'i Allah mamerimberina at ny teny At-Talbiyah, Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak, tena marina, hasoavana lehibe, hasoavana lehibe avy amin'i Allah ho an'ireo izay nahazo lalana amin'ny fagnatanterahana ny Hajj ary ihany koa ho an'ireo ho an'ireo mpino Islam izay nihena tanteraka amin'ny tantaran'ny lasan'izy ireo Amin'ny tantaran'ny lasan'izy ireo, amin'ny ireo mpaminany, ary koa ireo olona tsara, ary koa amin'ny tantara izay iainany izy ireo ankehitriny, ka mametraka, ka mametraka fahatanjahana, ary koa fahatokisana, ary voninahitra, ary ihany koa hafaliana amin'ity finoana lehibe, finoagna al-Islamo ity, ary amin'ny tranon'ny Tompo Allahu Jalla wa'ala, ary amin'ny tranon'ny Tompo Allahu Jalla wa'ala ny ao a Makka, ary ihany koa, ary ihany koa mamelona ny fanantenana ao am-pony izy ireo fa Allahu Jalla wa'ala, fa Allahu Jalla wa'ala dia ho momba ireo mpanompon'Azy mandrakariva. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Ayuha al-Muslimun, ireo mpagnano Hajj, mizotra amin'ny izany Hajj-n'izy ireo izany, mi, mizotra amin'ny izany Hajj-n'izy ireo izany am-pilaminana, ary koa magnatanteraka izany. Ao amin'ny tanàna feno fahatoniana, feno fahatoniana, miheny amin'ny fahatoniana amin'ny fanompoana Allah, miheny amin'ny fahatoniana amin'ny fagnatanterahana ireo didiny Izy rehetra ao anatin' izany tanàna izay nosafidin'i Allah andiany amin'ireo mpanompony ny mamalavala ary mikarakara izany tanàna ary koa ireo mponina ao amin'ny tanànan'i Makka ary ireo mpamangy ny tanànan'i Makka amin'ny mpanao Umrah ary koa ny mpagnano Hajj mangataka amin'i Allah hagnefa ny tsara vitan'izy ireo ary hampitombo ny fahitsiana ho an'izy ireo ary hamalavala azy ireo amin'ny ratsy rehetra ary koa hanome ary mangataka amin'i Allah ary mangataka amin'i Allah hanome ny rehetra izay mitsangana amin'ny izany amin'ireo mpanompon'ny Tompo Allah amin'ny fanatanterahana ny fanompoana izany Hajj izany. Izany fahatoniana izay iainan'izy ireo dia magnafatra tanteraka ho an'ny zanak'olombelona rehetra fa ny fiainana dia mila fahatoniana vao afaka mivelona ny ireo olombelona, mivelona ireo biby satria mantsy satria mantsy raha tsy misy ny fahatoniana eo amin'ny fiarahamonina dia tsy afaka hivelona izy ireo, raha tsy misy ny fahatoniana eo amin'ny fitantanana dia ho sahirana izy ireo, raha tsy misy ny fahatoniana eo amin'ny fitadiavana dia ho very fananana ny rehetra. ary koa hikorontana izao tontolo izao. Izany fahatoniana izany, izany fahatoniana izany dia napetraka ny Tompo Allahu Jalla wa Ala ho an'ny rehetra izay miditra ny tanànan'i Makkatul Mukarrama, wa man dakhalahu kana amina, ary nomen'i Allah fahitsiana mamalavala ary mametraka endrika an'izany fahatoniana amin'ny ireo mpanompon'i Allah ao Makka ireo mpitondra any izany tanàna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamdu. Ayyuha al-Muslimun, Ayyuha al-Muslimun, anisan'ny endrika lehibe hita anatin'ny izany Hajj izany dia ny fahamarinana, ny fahamarinana izay napetraka ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, ary koa ny fampitovizana tsy misy ny fagnavahana amin'iza n'iza eo amin'ny izany Hajj izany. Ireo mpagnano Hajj mantsy, ireo mpagnano Hajj mantsy, izy rehetra dia misikina lamba anankiray, ary izy rehetra dia tsy maintsy mitsangana amin'ny toerana anankiray, ary izy rehetra dia tsy maintsy mamerimberina teny anankiray, Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi al-hamdu. Ary miantso Tompo anankiray, Allahu jalla wa ala, amin'ny fanompoana rehetra izay ataony izy ireo dia ataony izy ireo ho an'ny Tompon'izy ireo Allah, ary mangataka izy ireo amin'ny izay ilainy izy ireo amin'ny Tompony izy ireo Allahu jalla wa ala. Tegna fahagagana lehibe napetraka ny Tompo Allahu jalla wa ala amin'ny fampitovizany ireo mpanompon'Azy, ary izany dia anatra lehibe ho an'ny rehetra eo amin'ny fahasamihafana na amin'ny na amin'ny loko izany na amin'ny fiteny izany na amin'ny kolontsaina izany, fa kosa dia tokony hihena tanteraka dia tokony hihena tanteraka amin'ny fahamarinana ny tsirairay ary ihany koa amin'ny fifanajana ary amin'ny fanomezana zo mendrika ny tsirairay ny tsirairay, izany anatra lehibe napetraka an'i Allah ho an'ny mpagnano Hajj izay tsy misy ny isan'ny fahasamihafana ireo mpanakarena amin'ny mahantra, ireo mpitondra amin'ny izay indesiny izy ireo ary amin'ny manamboninahitra Tsy ho an'izay tsy manam-boninahitra fa mipetraka, mipetraka amin'ny toerana anankiray izy rehetra, amin'ny lamba anankiray izay rahateo mampahatsiaro azy ireo, mampahatsiaro azy ireo tamin'ny andro izay niterahan'izy ireo, tamin'ny andro izay niterahan'izy ireo, izay mampahatsiaro azy ireo ihany koa amin'ny andro izay hitsanganan'izy ireo. eo anatrehan'ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamdu. Ayuha al-Muslimun, Ayuha al-Muslimun, Allahu Jalla wa Ala, Allahu Jalla wa Ala dia namely ny finoana anareo al-Islam tamin'ny andron'i Arafah, tamin'ny andron'i Arafah, andro fahasivy ny volana Dhul Hijjah, tamin'ny Hajj, Hajjatul Wada', Hajj fanaovam-beloma, izay nataon'ny Mpaminany Mohammad, Sallallahu alayhi wa sallam, tamin'ny andro Zoma, tamin'ny taona fahafolo Nadotson'i Allah, nadotson'i Allah ny teniny manao hoe, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Wa raditu lakum al-islama dina. Androany dia nofenoiko aminareo ny finoanareo, nofenoiko aminareo ny hasava ary izaho rady al-islam. No finoananareo. Ka nitsangana i Mpaminany, Sallallahu alaihi wa sallam, nanomboka izy nahazo faminaniana hatrany amin'ny fahafatesany, nagnampita Al-Islamo taminareo ary nagnazava ireo fanompoagna rehetra izay tokony ataonareo ary tsy misy amin'ny tsara afa-tsy efa nazavain'i Mpaminany Muhammadun, Sallallahu alaihi wa sallam, ary nampirisihiny anareo vahoakany amin'ny fanaovagna azy ary tsy misy amin'ny ratsy afa-tsy nampitandreminy mpaminaninareo anareo ary ary nampitandreminy ary nampitandreminy ianareo amin'ny fijabajabana amin'ny izany ratsy izany ka Aoka ianareo, ka aoka ianareo, ry mpanompon'i Allah, mba handray asoro-dalana ny Mpaminaninareo ary hanatanteraka izany antsipiriany fa tsy nitsahatra Mpaminany, Sallallahu alaihi wa sallam, namerimberina teny manao hoe, Khudhu anni manasikakum, Raisinareo avy amiko ny fanaovanareo ny Hajj-nareo, fa hafatra avy amin'ny Mpaminany mandeha amin'ireo mpagnano Hajj ary koa ny vahoaka mpino silamo rehetra ny mba handray sori-dalagna ny Mpaminany Mohammadon Sallallahu alaihi wa sallam ary hagnatanteraka ireo fanompoagna rehetra izay nodidian'i Allah amin'izy ireo araka ny sori-dalagna napetraka ny Mpaminany Sallallahu alaihi wa sallam. Mahagaga tokoa mantsy Mahagaga tokoa mantsy ny olona anankiray efa nametraka ny finoany fa i Mpaminany no irakan'i Allah, rehefa avy eo izy mandeha manohitra Mpaminany. Mahagaga tokoa olona anankiray rehefa ambara izy fa ity dia nosoro-dalana ny Mpaminany izy tsy manaraka ary ity dia zava-porona izy nefa milimo ao agnatiny. Mahagaga tokoa Olona mizaka mitia mpaminany, mizaka tena mitia mpaminany, nefa izy manohitra an'ny mpaminany. Qala ta'ala, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibukum Allah, Teneno, teneno, re raha toa ka ianareo marina, teneno ry iraky ny Allah, raha toa ka ianareo marina mitia an'i Allah, aoka arahonareo izao Izany no hafatra avy amin'i Allah, ry mpanompon'i Allah, ka aorian'izany, tandremo, ianao ry mpino silamo, tandremo, ianao ry mpino silamo, mandeha maka ireo zava-porona, maka ireo zava-baovao izay tsy misy ifandraisany anatin'ity finoana ity, ho raisinao ho fanompoana anakekazana an'i Allah, tsia, izany dia fahaverezana Ary aza mizotra amin'ny izany ianao mba tsy hidiranao any amin'ny haratsiana. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba, qila man ya'ba ya Rasul Allah, qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba. Ireo vahoakako rehetra nambaran'ny Mpaminany dia miditra amin'ny Paradisa avokoa afa-tsy ireo izay mandà. Nanontaniana Mpaminany, Iza ireo olona izay mandà? Dia nambarany, Izay mankatò Zaho izy dia miditra amin'ny Paradisa, fa izay mandà Zaho kosa, ireny nambarany no mandà ny Paradisa. Ka tandremo, ry mpanompon'i Allah, anao mandà Mpaminaninao, lasa mandà ny Paradisa. ka hiditra any amin'ny famaizana eto ambony tany ary koa any ankoatra. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Wallahu Akbar Allahu Akbar Walillahi alhamdu Ayuha al-Muslimun Ny fanompoana tena tsara indrindra izay ataonareo amin'ny andron'ny Eid, Eid al-Adha, dia ny fanapahana ny sorona aorian'ny fagnatanteranareo as-Salah. Qala ta'ala, Fasalli li Rabbika wanhar, ary mikosalia ho an'ny Tomponareo Allah ianareo, ary rehefa avy eo tapahonareo ny soronanareo amin'ny agnaran'i Allah. Ka ny zavatra tsara indrindra anokanana, anokafana ny andro amin'ity andro androany dia as-Salah, Salatul Eid, ary aorian'izany ny fanaovana ny sorona fanapahana ireo biby amin'ny izay amin'ny izay eo am-pelatananareo, amin'ny rameva, chameau, amin'ny omby ary koa ireo ondry, amin'ny bengy ary koa ny ondrikondrika. Mitsangana ny loham-pianakaviana manao ny sorona, manapaka ny benginazy, manapaka ny ondrikondrikanazy, ho an'azy ary koa ho an' ireo fianakaviany mba hanakaikazan' izy ireo Tompony izy ireo Allah. Nambaran' ny Mpaminany, Sallallahu alaihi wa sallam, fa tsy misy ny zavatra izay tegna tian' i Allah, ny zavatra tegna tian' i Allah amin' ny andron' ny Eid androany mihoatra ny fanaovana ny sorona ary ireo mpagnano Hajj Manapaka al-hadyu ny biby izay ny biby izay tapahany izy ireo amin'ny izany andron'ny Eid ho an'ireo nagnano Hajj at-tamattu' ary koa ny Qiran ary ny mpino silamo manerana an'izao tontolo izao dia manapaka bibin'izy ireo al-udhiya. Ary izany biby izany tapahan'izy ireo amin'ny anaran'ny Tompon'izy ireo, Allahu Jalla wa Ala, Izy irery, ary ambonin'ireo Tompon'izy ireo, Allahu Jalla wa Ala, ka ireo miteny, Bismillah, amin'ny anaran'i Allah, Allahu Akbar, Allah no lehibe indrindra. Ary izany biby izany ho an'ny ireo izay nanapaka azy, dia mahazo mihina azy ary rehefa avy eo zarain'izy ireo amin'ny ireo fianakaviana ary koa omen'izy ireo avy amin'izany ireo mahantra ka vita ny fanompoana mahazo hafalian'i Allah ary koa feno haravoana ny fiarahamonina amin'ny fihinanana hena miaraka amin'ny izany andro lehibe andron'ny Eid izany. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahi alhamdu Ayuha al-Muslimun Ayuha al-Muslimun Nanomboka ireo mpagnano Hajj niditra tamin'ny Hajj niteny nanao hoe, Labbaik Allahumma Hajja Labbaik Allahumma Labbaik Labbaik la sharika laka Labbaik Inna al-hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak. Rehefa avy eo izy ireo nanatona al-Ka'ba manakaja nagnatanteraka tawaf, nagnatanteraka tawaf, ary natombokan'izy ireo tamin'ny anaran'i Allah, Bismillah, Allahu Akbar, ary nangataka tamin'i Allah teo anelanelany Ar-Rukn al-Yamani wal-Hajar al-Aswad, Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Rehefa avy eo nitsangana nagnatanteraka raka'atay at-tawaf, salat deux raka, taorian'ny maqam Ibrahim. Rehefa avy eo niakatra tary amin'ny bongon'i As-Safa ary koa nandeha nidojo tany amin'ny bongon'i Marwa nagnambony Tompo Allah mandrakariva. Rehefa tonga ny andro fahavalo tamin'ny andron'ny Hajj dia nitsangana ireo mpagnano Hajj rehetra nitodi-doha tany Mina nagnatanteraka fahatoriana tany ary koa nanangana as-salah tany nagnambony Allah ary namerimberina at-talbiya mandrakariva. Kiaka ny andron'i Arafah, andro tsara indrindra amin'ny izay niposahan'ny masoandro, andro tsara indrindra izay niposahan'ny masoandro, andro tokana izay idotsoan'ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, raha toa ka Tompo Allah araka nambaran'ny Mpaminaniny Allah, midojo isaka ny tapany fahatelo amin'ny alina isaka ny alina. Fa amin'ny atoandro kosa, andro tokana izay idotsoan'i Allah, dia ny andron'i Arafah, nideran'i Allah ireo izay nitsangana teo, ireo izay navy nagnambela tanàna, fianakavianan'izy ireo, nagnano sorom-batan'izy ireo, sorona fananan'izy ireo, dia ary koa tonga amin'ny endrika feno ny vovoka, mitalaho, mangataka famelan-keloka tamin'ny Tompon'izy ireo Allah, Ilay Mpamela heloka, nangataka ny zavatra ilain'izy ireo tamin'ny Tompon'izy ireo Allah, Ilay Malala-tanana, ka navelan'i Allah ny fahotanan'izy ireo ary nosoratan'izy ireo olon'ny Paradisa. Rehefa avy eo, taorian'ny fitsoforan'ny masoandro, dia ny dia nandeha nizotra izy ireo nankany Mozdalifa ary nanatanteraka Soalatay Al-Maghrib wal-Isha ary natory tao izy ireo. Maraina ny andron'ny Eid, tonga teo Mina ireo mpagnano Hajj nanatanteraka fanompoana lehibe tamin'ny fitompiana Jamaratu Al-Aqaba ary ihany koa ny fanaovana ny ny fanapahana volon-doha ary ny fanaovana ny sorona. Taorian'io, nagnatona Al-Ka'ba manakajy, nagnatanteraka Tawaf-n'ny Hajj na Tawaf al-Ifada. Rehefa avy eo, ny sisa tavela amin'ny mpagnano Hajj ny matory ao Mina mandritra ny aligny ny Ayyamu at-Tashriq ary koa ny mitoby Jamaratu as-Sughra wal-Wusta wal-Uqba aw al-Kubra mandritra ny atoandron'ny andron'ny Ayyamu at-Tashriq. Vita amin' izany ny asan' ireo mpagnano Hajj, ny sisa dia ny tawaf fanaovam-beloma amin' ny Kaaba manan-kaja fa nomena famaivanana amin' izany amin' izany ireo izay agnatin' ka manokana Izany famaivanana izany napetraka ny finoagna islamo, napetraka ny finoagna islamo hitsinjovana hatrany ireo izay amin'ny cas manokana mamangy tanàgnan'ny Mpaminany, magnararaotra ny fandalovana amin'ny izany tanàgnan'i Arabie Saoudite ireo mpagnano Hajj na aloha na koa aorian'ny ny fanaovana ny Hajj-ny izy ireo. Mangataka amin'i Allah Hanoratra ianao, ry rahalahy ary koa anabavy, mba hahazo lalana ho any amin'ny tranon'ny Tomponao Allah amin'ny Hajj amin'ny taona ho avy. Ary ataovinareo mbetsaka, ry mpanompon'i Allah, amin'ny lelanareo ny fandefasana tso-drano sy fandriampahalemana ho an'ny Mpaminaninareo Muhammadun, Sallallahu alaihi wa sallam, Fa efa nodidian'i Allah amin'ny izany ianareo amin'ny teniny manao hoe, Inna Allah wa malaikatah yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mangataka amin'i Allah handray ny fanompoagna izay vitany rehetra avy amin'ny tsirairay ary hamafa ny hadisovana ary koa ny fahotana izay vitany rehetra, mangataka amin'i Allah, mangataka amin'i Allah hagnano ity Eid ity ho an'ny rehetra, Eid fety feno fahasoavana ary koa feno hatsarana, andraisana famelan-keloka ary koa indreo fo avy amin'ny Tompo Allah, ary hamerina ity Eid ity indray ho anao ry mpanompon'i Allah amin'ny taona ho avy ary amin'ny taona manaraka. Ary anao sy ny zao, ary koa ary koa ireo mpanompon'i Allah rehetra agnatin'ny hatsarana mandrakariva. Allahumma a'iz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'daka a'da ad-din Allahumma ansur man nasara dinak wa khudhul man khadhala dinak Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afin fi kulli makanin ya rabbal alamin Allahumma ij'alna muwahhidin اللهم اجعلنا موحدين اللهم اجعلنا من أهل توحيدك يا رب العالمين اللهم فاجعل جميع أعمالنا خالصا لوجهك الكريم ولا تجعل فيها أحد سواك يا رب العالمين اللهم وفقنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعلنا جميعا مباركين أينما كنا اللهم فتقبل منا صلاتنا وصيامنا ونسكنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب. Sarrif qulubana ala ta'atik, mangataka amin'i Allah hagnafaka ity lozan aretina ity amiko ary koa anao ary koa amin'ny tanànatsika sy ny firenenantsika ary hiaro antsika rehetra amin'ny ireo areti-mandoza rehetra, hanome fahasalamana feno ho an'ireo izay marary, hamindra fo ho an'ireo mpanompon'i Allah izay efa nodimandry. Mangataka amin'i Allah hanamaivana ny sarotra rehetra izay misy aminao ry mpanompon'i Allah ary hagnampy anao amin'ny izay tsara rehetra kasainao atao, hamalavala anao amin'ny ireo ratsy rehetra ary hanafaka anao amin'ny izay manahirana rehetra. Mangataka amin'ny Tompo Allah handrotsaka ny hasoavany amin'ny tsika rehetra ary amin'ny tokantranontsika rehetra ary koa amin'ny ity firenena sy ny tanàna malalantsika ity. Allahumma Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. ذكر الله على الدوام والابتعاد عن الحرام هم للنفس السلام لا إله إلا الله هم للنفس السلام لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.